Allô vadiko. Ah, ça va. Aia ma vadinao ma io? Vadiko zegny lôsy miasa. Ha, zegny vao maika tsara système. Sady madaminakahy tsara io. Anao zalahy via vadiko e. Occasion izy io. Atsika zay zalahy ela tsary nipaka vadiko e. Sery, ela tsary nipaka za te ahitanao marigny za io. Koa niany vadiko tsendriky afaka e maro loatra asanakahy. Tegna azafady. Maza magnano karaha zegny vadiko. Mba niany edy andra occasion-tsika niany ty. Madaminakahy zao tsy ao zao edy mba occasion-tsika vadiko. Tegna azafady aminao. Kôfa karaha zegny edy za tsy ela e. 30 minutes fa za fa mody fa vadiko avy. Fa vita aby karaha jiaby amizay vadiko. Rahalahy. Ah, tsy ndraiky madaminao zegny. Azovy koa ma zay zany. Ha, karakory? Ah, ça va. Tsy hitanao zegny? Ah, tsy hitanao. Ke koa raha tsy kato rahalahy. Ah, tsara fogna ke karakory? Anao koa ny tsary mba nandalo ko ne. Ah, tsisy fotoana zala maro asa atao za tsisy fotoana andalovako aminao feky. Ya. Ah, zao izy rahalahy. Ah, alohan'ny antsika hivavaka tsendriky. Ya. Hivavaka tsendriky antsika hivavaka. Ya. Maro amin'izay sy Zanaka sy Fanahy Masina. Amen. Tompo ô, mankasitraka Anao zahay namezanao tanjaka sy fahasalamagna nahavitanay nivory niany ty. Zao zay tegna tiako hatongavagna zegny. Ya, anontaniagna anao zalahy. Ya, atsika zanak'olombelogno zegny manana fahotagna maro, tegna maro. Ya, io zay raha tsy miala amitsika. Zegny zay tegna ilagna fibebahagna io. Ya, atsika zegny mila manompo mare. Ino ma tsy ataontsika fotoagna misy malalaka agny hoe atsika magnano izy, na za mandeha aminao agny atsika mandeha magnano izy. Za zay efa maromaro ndraiky nandeha taminao taty fa hitako zegny anao somary mbarabariana. Misy raha zegny tsy ampoizigny, tegna tsy ampoizintsika, tsy antenaintsika azahoana fahotagna nefa fahotagna aminazy zegny mibaribary. Ze tegna ilana fanompoana. Atsika tsy miala amin'ny Andriamanitra, tsy miala amy Zagnahary atsika. Allô, za zao ty avy. Aza la vadiko. Anao karaha fa andeha ndraiky zany. An? Aly, anao karaha andeha ndraiky. Anao tsy magnano karaha zay zalahy e. An? Atsika olo ela tsara fanojo be kany Ah, magnaraka fa vadiko fa. Anao aza magnano karaha zay. Ino ma problème an? Ino problème? Aza la pasitera. Anao mindoa tsindriky azafady e. Za boka tsy afaka hiala anareo rahalahy, ndray nareo io mikorontana eky. Tsy mandeha lela vadiko zalahy an. Mitrano raha ohatsy ka hivavaka, tsy ka hivavaka. Mbala fivavagna nino koa ma zo? Baka aminao fona ve raha jiaby zao ty mikorontagna jiaby zao ke mbola fivavagnanao nino koa? Aza magnano zay. Ah non aza mandeha vadiko ô, aza magnano karaha io. Ino ma raha tsy vitan'ny fivavahagna mani anao ampitraha, matahora Zagnahary anao havako eh. Matahotra Zagnahary anao mandeha mankorontagna olo maraindraigny jiaby zao ty? Ah anao aza ah zalahy eh. Ah ino ma problème anao, pitrano raha tsy hivavaka ty. Ndao anao pasitera zay raha haiko aminao eh. Anao ndao pasitera. Tsisy raha tsy vitan'ny fivavahagna. Ndao pasitera. Aza ino ma raha tsy, atsika hivavaka. Tsy hainao ma zegny.